Asan'ny maizina. Andiany faharoa. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Salohy. Fredeline. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahefatra. Zara raha niteny Madame Viviane tamin'ny arahabaiko teo. Toa mivinibinitra hafahafa izany izy. Za ange tsy niteny taminao hoe mandehana ianao amin'ny fiaran'olon-kafa fa miandry ahy e! Ka, ka niandry efa hariva moa izy sendra nandalo dia ianao somary tara dia. Izaho tsy maintsy tonga. Efa fantatro fa ho avy ianao. Mbola nisy zavatra nataoko kely fotsiny ny antony nahatara ahy. Hay ve? Tena miala tsiny fa tsy fantatro tompoko. Zao a! Rehefa ao amiko ianao tsy ilaiko mifandraindray amin'ny olona ety amin'ny manodidina ety. Azo? Eny tompoko. Aoka samy ho masina taniny. Dia mizara koa ianao manaraka izay baiko omeko rehetra fa tsy manitatra. Mazava? Mazava tompoko. Tena mahazaka izy izany. Sady miafina. Marina ny tenin'i Tanjona. Tsy maintsy mitafy fandeferana sy miezaka. Ary feno ala-kesika ity izany. Miakatra ihany ny lalana. Ao an-tampon'io havoana io angamba no misy ny trano fa tsy tazana amin'ireto hazo maniry mijoalajoala ireto. Efa tena manomboka maizina ny andro. Mijanona ny fiara. Tonga angamba. Ie. Misy tamboho gasy avo be io aloha io. Dia vavahady vy maintimainty be. Ary tena rojo be sy gadona be ny hidin'izy izany an! Tena tsy misy zavatra tazako mazava mihitsy. Afa-tsy tokotany malalaka be feno bozabozaka dia trano lehibe re aloha re. Ary midina ianao fa tonga isika e. Toy ny manonofy ahy izany. Toa toerana mangina be lavitry ny vahoaka dia rivotra mitsoka mora no re. Dia feon'angelihazo. Very ety an-tanin'olona aty ry ry Oliva. Fa inona moa mbola mampihanahana anao eo fa tsy miditra e? Efa mivoaka ange ny varavarana e! Hay moa! Azafady fa variana aho. Gadana sy rojo be koa no manodidina ny varavarana. Tonga dia miakara any ambony, misy tohatra miakatra io. Eny tompoko. Manako kely ny feo ato ambany rihana ato. Iny tokoa ilay tohatra. Tohatra hazo malalaka be tsilovin'ny jiro ampoule anankiroa matimaty. Ary misy jiro tokoa ve aty amin'ny tezaka aty e? Dia aiza fa toa misy lalantsara be dia be mizarazara ireto hitako ireto. Ry varavarana amin'ny faran'ity lalantsara ity ny efitranonao an? Hay, eny tompoko ô. Dia tadidio tsara ity lalantsara afovoany ity. Maro lalantsara misampana mantsy ato. Eny tompoko. Izay fa hamonjy ny zanako aho aloha fa zaho an. Aterin'i Solo eo ny sakafonao rehefa avy eo. Fa manomboka rahampitso ianao an, midina any ambany misakafo. Rahampitso koa aho no manoro an'izay asa rehetra iandraiketanao ato. Zay? Eny tompoko. Mitomany be ilay zaza. Esory hono e. Ankizy lahy mpanampy ny ato koa ve izany sa zanany? Andriamanitra ô! Inona izany? Miorina ny hodi-dohako. olona mandondona. Le solo angamba? Manahoana ianao? Manahoana se? Se angaha le solo? Eny tompoko. Hanatitra ny sakafonao aho. Misaotra indrindra. Ento aty ary ho raisiko e. Veloma ianao? Veloma Solo. Eny izany ilay Solo. Ohatry ny hoe ankizy tsy dia salama izany ny fijeriko azy. Sady tsy mahazo aina fa lavalava mahia kely. Matahotahotra menamenatra fa avy izany ilay fihetsiny. Eny ve raha misy vao 16 taona? Fa tena lasa ny saiko. Dia inona ary ilay hika lava be henoko teo e? Tena mampivarahontsana. Sa ilay ramose ve? Ilay hoe marary saina? Tena henjana ity fa tsy maintsy mizatra an'izany aho. Aleo aloha misakafo e. Nefa tokony handefa message à Monsieur Sylvain aho aloha. Hilaza aminy fa tonga soamatsara aho. Andraso fa ato ilay laharany. Oh, tena tsy misy réseau ato kay. Tsy afaka mandefa message. Sady tsy afaka miantso. Dia ohatr'izao foana ve? Sa any ivelany mety mandeha e? Ah, toa kivy sahady aho izany ka. Aleo aloha hohanina ny sakafo dia hivavaka sy hatory e. Alina ny andro. Mitady ahoana ianao madama? Ie. Avy ianao aty atorony ato aloha ary e. Ato ny lakozia dia ato ny efitra fisakafoana. Aty ambany aty izany nareo solo misakafo maraina sy atoandro ary hariva. Saingy matetika tsy tafaraka aminao izy fa any ambony an. Dia ianao irery izany ny ato? Eny madama. Mitaiza ny vazo any ambony mantsy izy sady manome sakafo azy koa. Izany hoe tsy mitaiza indray ve izany aho? Humm, tsy mitaiza ianao. Solo mantsy no efa mahazatra an'ilay zaza. Ianao vahiny mety ho tsy tia. Eny ary tompoko. Mahandro sakafo ny asanao an, dia manadio trano ary manasa lamba. Hitanao io lavadrano ao avaratrano io? Ie, hitako io ka. Eo ianao misintona rano dia eo amin'io takela-bato io ianao no manasa lamba ary atapy amin'ny bozaka avy eo. Mazava? Eny tompoko. Ny trano diovina indray an, ny ato ambany rehetra, ny tohatra, ny tokotany rehetra ary iny lalantsara mankao amin'ny efitranonao iny. Ankoatr'izay, tsy mikasika anao. Henonao ve? Henoko madama a. Ry amin'ny faran'ny lalantsara ambadiky ny lakozia ry ny trano fivoahana sy fidiovana. Ny karamanao moa izany efa raikitra ho 200 isam-bolana a! Eny tompoko. Fa ahoana madama? Raha te handefa vola any amin'ny fianakaviako moa aho izany, ahoana no atao? Ny fandehanana mivoaka an'io vavahady io aloha izany dia tsy misy hevitra mihitsy a! Ambarako dieny izao izany. Raha misy vola na taratasy tianao alefa dia izaho mitondra sy mandefa azy paositra. Eny ary e! Fa mivavaka isaka alahady maraina eny amin'ny misioneran-dry masera saika mba hangataka aza. Draidraidraidraidraidray. Tsy mivoaka aho ah! Mbola tsy mazava aminao ve izany e? Aha! Ary tsy mivavaka koa. Miala tsiny fa mifanohatra ny zavatra ataoko izany, ka izay fanaonao rehetra tany aminareo tany ah dia ajanona daholo rehefa ato. Tsy atao! Mazava? Eny tompoko a! Nosy ity marina a! Tena marina tokoa izany ilay tenin'i ramose Tanjona fa mpanompo sampy be ity madama ity. Sady tsy mino an'Andriamanitra. Izay ny fepetra dia araho tsara mba tsy hisian'ny olana a! Izay ny antony hanakaramako anao lafo koa. Mbola maro ny zavatra ambarako fa izay aloha ny anio. Madama a! Mitomany be tsy mety mangina izy. Io zanako, Vazo ny anarany. Lahy kely, herintaona sy tapany izy izao. Andriamanitra ô! Mahatsiravina anao angaha mijery azy? Tsy izany fa. Ie, sampona tokoa izy. Ngeza be ny lohany. Nisy aretina nahazo azy fa tsy maintsy sitrako io. N'inon'inona takalony aho, tsy maintsy sitrany vazo. Avia aty zanako, avia aty a mama a. Ngeza be tokoa ny lohany. Tohanana fotsiny. Ny andriny mitatao be. Ny ivony miraraka tsy mijanona. Ny masony ilay bozaka. Hitsabo ny zanako ny antony ipetrahako ato amin'ity trano ity Mademoiselle Oliva a. Tranon-drenibeko ity. Rehefa tsy sitran'ny dokotera, misy fomba hafa azoko hanasitranana azy. Ary dia tsoriko aminao koa fa marary ramose vadiko sao ianao taitaitra. Tsy azo atonina izy ary tsy azo resahana. Zay fa samia manao ny raharahany ary aloha e! Tena henjana ity. Ny tena izany dia tsy mahazo mivoaka ato amin'ity tanàna ity. Madama patron masiaka velona no iraisana hatrany dia lehilahy adala sy zaza sampona ary zazalahy tsy tompon'ny tenany hafahafa. Ah! Toa ohatry ny nidi-kizo ihany aho lahy niditra niasa tato. Nefa ho aiza intsony? Asa angamba izay niteny Monsieur Silver maheno an'izany. Tonga any izay i Oliva. Mety sahirana angamba matoa tsy mandefa mesazy. Eh! Nahatsiaro an'i Landy aho nahita azy. Na i Mama aza mba taitra. Zanaka tsy naharary tsy naharofy tokoa mantsy Landy na hoe nitsapoina ny alalan'enina fa tonga dia nafoy tampotampoka fotsiny izao. Hum. Elaela aho izay tsy nitsidika ny fasan'i Sendra. Dia ho any aho rahampitso ka. Andeha kely ho any amin'ny fasana indray aloha ry mama rahampitso a. Andeha maraina dia avelako irery eo aloha ianao. Tsy miteny mama fa manatokatoka fotsiny dia lasa miakatra. Tsy mankasitraka ny handehanako matetika iny izy fa efa mba ela koa aho izay no tsy teny e. Roa lahy vao tonga aty amin'ny fasana. Lavitra ihany. Efa tena lava indray ny bozaka sy ny kirihitra eto amin'ity fasan'i Sendry ity. Eh, tonga indray ary sendra. Hamangivangy fotsiny fa tsy hitondra fehezam-boninkazo kely akory. Any nareo mianaka. Za rery iza navelanareo ho very fanahy mbola velona eto? Tsy hitomany intsony aho satria tsy ny ranomaso akory no hampiverina anareo e! Fa dia mandria am-piadanana. Hianatra hionona sy hiaina tsy misy anareo aho. Veloma. Ndry. Hay ve misy olona mitsidika fasana koa etsy ambony etsy e? Noheveriko fa dia izaho irery no manatitra voninkazo salasalam-potoana tsy fetin'ny maty ohatran'izao. Ary vehivavy izy izany a! Iny fa lasa. Ary azy izany ilay tomobilina mijanona ary ambony lalana ary. Ndeha hanalanala bozaka kely eto aloha dia handeha. Zay. Nadiodio ratsy aloha fa hody amin'izay. Ary ity ilay fasana notsidihan'ilay madama teo. Ha! Fasan'olona manan-katao tokoa aloha. Iza hono izany soratra io? Terak'i Tompokolahy Rajohary. Olona avy ety an-tanindrazana ety ihany ary ve izany e? Re. Ary misy tsangambato koa ary ity akaikiny ity. Nametraka voninkazo teto ilay madama. Hum. Misy anarana mipetraka ihany koa io. Rajaonarison David. 11 mey 2006. Tsy hita faty ary ve izany ity olona ity e? Ary taloha kely nahavery an'i Landy izany a! Landy tsy hita ny volana novambra 2006. Herintaona ohatr'izao mihitsy. Andro alarobia maraina. Tena henjana. Hum. Aleo hiala amin'izay fa ny taksiborosy aty koa manondratsondra an'izay ihany.